Resaka kely fohifohy kely, tena fohy kely mihitsy aty am-piandrasana bus aty satria hitako intéressant be le invité du jour androany. I Fanirisoa zany ny invité ndry iza moa Real TV ao. De ny zavatra tiako tenenina de inona moa, misaotra an'zareo ao zany e, manamela ny olona tena mpiteny, tena samy teny iresaka. De iresaka tsy haiko izy io na préenregistré a na tena direct, fa raha ohatra ka tena direct io a, de tena mba te teny amin'ny Gasikara hoe misaotra ny Gasikara zany am'le izy a. Za moa zany, raha fahitako ny Gasikara, tena mahay le ry, tena mahay le ry ary tena manapotsipotsitra sy misikotra zay zavatra tokony hosikirina, tokony hivoaka, sady manana connaissance be le ry resaka ina moa zany, resaka politique rehetrarehetra ao Madagasikara io, ananany document daholo. Tsy haina le préparation tsara, fa za mahita hoe manana connaissance be le ry amin'ny le situation Madagasikara. De ny olana kely amin'ny Gasikara fotsiny a, manitrikitrika ny inona moa zany, ny le personne n'le olona zany hoe tiako tena am'zany hoe raha ohatra misy olo amiteny de hoe nareo nge efa teo e, efa teo, na inona anao tsy nanao an'izao tamin'izao, naninona hafa ny discours-nao androany, hafa ny discours-nao omaly a. Amiko zay a, ohatrany misy partie na attaque personnelle a. Tsara ny amoahana an'izany hoe ianao hafa zavatra teninao omaly, hafa zavatra teninao androany a, ianao anisan'ny nangalatra nefa ianao zao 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 zao. Fa ny olana am'izay fotsiny a, de lasa décrédibiliser le olona. Ny zavatra tena tokony andrasan'ny gasy zany de hoe inona ny votoaty le zavatra tenin'le olona, hoe misy zavatra tsy fantatry gasy be dia be no resahana. Fa raha vao décrédibiliser-nao le olona miteny a, de lasa tsisy dikany le izy. Zay fotsiny zany any hitako hoe kiana kely azoko atao amin'ny ina moa zany, amin'ny Gasikara, ohatrany betsaka personnel loatra, attaque personnel loatra ny am'le resaka. Fa tsara ny zavatra ataony amin'ny ankapobeny a. Fa raha ohatra ny ka ny Fanirisoa androany fotsiny, de raha ohatra tsy préenregistré le izy, de zany za mangataka hoe aoka mba tsy le personne, le olona tsy fantatra zay tantarany Fanirisoa, tsy fantatra zay nataony tany na tonga anazy ina moa zany nitsoka. Fa raha vao izay no insistena zavatra zay a, de manome vahana le olona le voakasiky zavatra le zany Fanirisoa, lasa décrédibiliser Fanirisoa ary mandihy mihitsy ry zareo ao amin'ny fitondranao hoe aka olo ohatry zany ve no enonao zavatra tenenina, ohatry zany tsy hoe olo ohatry zany ve no enonana zavatra tenenina, fa marina ve le zavatra tenenina sa tsy any zany tokony any fandehanan'le débat e. A ny tsika gasy fa ty miteny hoe io olona io, olona lefaka io, olona samy miaraka tsikombakomba io, eo tsy hita zay nataony io, io olona bevavy io any ivelany any vao zao zao zay zavatra zay a, tsy mety. Fa iny le zavatra teneniny important sa tsy important? Ary za sûr 100% fa important be zavatra teneniny Fanirisoa. Fa le resaka inona moa zany, le resaka décrédibilisation ny Gasikara tokony ahena kely, tokony le mifantoka am'le foto-kevitra no atao, fa tsy mifantoka am'le olona miteny. Fa raha vao zay a, tsy haiko aloha zavatra tena hoe nampialany Fanirisoa tany, raha nisy connerie na tany na tsy, fa important ve zay, important ve zay par rapport amin'ny zavatra teneniny sy zavatra ilain'ny gasy ho teneniny? Zay fotsiny zany ny hafatra. De koko Gasikara, misaotra betsaka am'le fandaharana.